Apitsikina trano izy dianany tokantranonao manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv ny lafiny politika avy hatrany nomboantsika ny fotoana atao reny fanendrena gouvernement tamin'ny alarobia lasa teo dia manao toivakana ny lanonana famindram-pahefana teo amin'ireo ministra teo aloha sy ny ministra vaovao ny maraina teo ary no nanatotosany izany ho ny ministera lefitra misahana ny trano fonenana sy ny tanàna vaovao Adity Mavesatra no miandry ny ministra lefitra amin'izany. Vola Lavoavy sy Tsiry Rakotarson. Anisan'ny velirano nataon'ny filoham-pireneny tamin'ny vahoaka malagasy ny ananganana trano mendrika toy ny building mora ary tanàna vaovao. Anatanteraka indrindra ireo fanamby ireo no antom-pisian'ny ministera lefitra misahana ny trano fonenana sy ny tanàna vaovao izay eo ambany fiain'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy. Saingy anana faleovan-tena ny ministera lefitra ara-pitantanana ary zasy Michael Angelo no hitarika izany. Androany no nanatotosaina ny lanonana fifamindranan-draikitra teo aminy sy ny ministra Ajo Andrenanarivelo. Fanamandrainao atao ministera namana ministra amin'izao marain'izao andraikitra sy anampy reto tompon'andraikitra atao ministera amina asa lehibe anankiray izay voafaritra atao anatin'ny vinany Andriamatovolova dia ny fananganana ny trano fonenana sy ny tanàna vaovao eto Madagasikara. Marika izay fa manao dingana vaovao hafa indray isika ao anaty fanatanterahana izay vinany filoham-pirenena izay ary fanamafisana fa ny tetikasa izay voalaza rehetrarehetra atao anatin'iny viny iny dia tsy maintsy ho tanterahana ary tsy maintsy ho tanteraka. Zasy Angelo izay manampahaizana momba ny maritrano no ministra lefitra misahana ny trano fonenana sy ny tanàna vaovao. Nandritry ny lanonana fifamindram-pahefana teo aminy sy ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy nilaza ny fahavononana anatanteraka ny andraikitra ankinina aminy izy. Vahoaka malagasy manapetraka solution zany solution de développement resaka surtout ny Antananarivo ny pression démographique mipetraka amin'ny capitale atsika fa hitanareo zany ny zavatra misy amin'ny Antananarivo zao sous-dimensionné zany ny capitale atsika dia misy impact be dia be zany ny réseau rehetrarehetra ny lalana ny rano ny jiro pollution dia ny capitale atsika mitondra plus de 40% ny PIB zany hoe misy exode rural avana be olona tia mitady asa zany any Antananarivo. Ny famadiana ho asa ny tetikasa tanamasoandro sy ny fanorenana trano fonenana hatramin'ny 5 alina isa no tetikasa lehibe indrindra miandry ny ministera lefitra misahana ny trano fonenana sy ny tanàna vaovao tarihany zasy Michael Angelo izay vao napetraka tamin'ny fanovana gouvernemanta farany teo. Hotohizany ireo asa fanavaozana ary tsy hisy fandeferana manoloana ireo mpiasa izay manao ny tsy mety ary ny nambara ny ministra ny toe-karena sy ny fitantanam-bola izay mbola voatana amin'izay toerana izay. Anisany asa miandry ihany koa ny mikasika ny teti-bolam-panjakana. Claudia Rassolson sy Mami Rasoanaivo. Anisan'ireo ministra mbola voatazana amin'ny toerana ny ministra ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Asa miandry ny mikasika ny teti-bolam-panjakana izay isy fiofana lehibe ho an'ny taona 2020 sy 2020. Ho avy loi de finance rectificative, ho avy koa loi de finance 2021 zao tsika dia efa manombana azy tompo. Efa hanomboka izay ny conférence budgétaire régionale. Fa misy fanitsina amin'ny lafiny politika be dia be ho avy eo. Raha tsy hitanisa fotsiny ny resaka Sénat. Zany rehetra zany tompo. Mety misy dimension politique kely zany. No antotrantera fa tsy maintsy tohizana ny fanavaozana eo amin'ny fomba fiasa ary anisany nasiany teny ny ezaka izay nataony eo anivon'ny fahatiaranana izay nampafantatra ny paikady 20 telo amby 20 eo ihany koa ny avy eo anivon'ny fobe mpitantanana ankapobeny hetra izay tsy mitsahatra ny mitondra fanavaozana. Itanareo tato ato fa tsy akiato ny eo anivon'ny direction générale d'impôt, direction générale de douane, ny karakara rehetra ny resaka recette zany ny amin'ny fanatsarana ny fomba fanamolana rehetra amin'ny kapitaina. Ezaka ataontsika an'io ity dia anisan'ireo tena azo lazaina hoe anova tanteraka koa
amin'izany faloavana eto zany amin'ny kabinet. Nanamafy ny ministra fa rehefa misy ny tsy mety ataon'ny mpiara-miasa dia tokony mialy izy. Rehefa misy ny tsy mety dia ataon'ny mpiara-miasa dia mialy izy satria tsy mifanadrify amin'ny betsaina izay apetraky ny filoham-pirenena dia tsy maintsy alana izy zany na douanier io na inspecteur des impôts io na directeur généraux io na iza rehefa tsy mety ny asa ataony tsy mifanadrify amin'izay lasan'ny filoham-pirenena miaratsiny atoko fa ny vahoaka tsy afaka ialy hoe rovina voana-tsara fomba fiasa izika. Ahoana kosa ny hevitry ny syndicat-ny mpiasan'ny ministeran'ny vola na ny SMMV manoloana ny mbola nitazomana ny Richard Andriamandranto izay ho ministry ny toe-karena sy ny teti-bola. Syndicat na iza mpitondra fanjakana eo amin'ny toeran'io dia zoro mandrakariva foana miaro amin'izay foto-kevin-dehibe an'ny syndicat dia tsotra miaro ny zoan'ny mpiasa miaro ny tombotsoan'ny mpiasa ka niza ministra eo natazomina nasoloana dia ny anay izay ihany ny foto-kevin-dehibe ijoroana dikan'izany zany dia tsotra ny hoe raha ohatra ka misy tompona andraiky mpanjakana tady kitikitika n'izay tombotsoa izay dia miteny izahay fa izay kosa dia mirary an'ireo ministra izay voatendry ireo mba aeva be amin'ny andraikitra izay misy azy dia nitandrosika anie dia ny androsony Madagasikara izay mba hijery ihany koa mpiasa malagasy ny mpiasa mpanjakana indrindrindrindra zany satria fantatritsika tsara fa mbola anatin'ny miaina anatin'izany fahasahiranana izany raha ny firenentsika. Voalazan'ny ministra fa tokony ifampitsinjo ifanometanana ary ifanampy ny rehetra. Misedra fahasairanana ireo orinasa misehatra amin'ny resaka lamba na ny antsoina hoe industrie textile raha ny fanamariana izay noentin'ny filohan'ny GEFP na ny groupement des entreprises franches et partenaires ny andindiny avy hatrany. Somary latsapatsaka kely ny exportation tamin'ny heritaona fa sahirakirana ny contexte zany manahirakirana maro ny entreprise zany amin'izao fotoana izao somary very ny compétitivité no hoe compétitivité amin'izay ohatra hoe ny eto amintsika zao ohatra ny électricité lafo dia lafo nefa ny amin'ny textile dia anisan'ny masokarena anisan'ny ngeda zany ny électricité ny mpifaninana amintsika nefa raha tsy ilaza fotsiny afa-tsy ny Ethiopia dia manampy betsaka mihitsy izy zany amina resaka électricité dia sahirakirana ny textile raha ny textile manokana zany resantsika hoe somary nidiny zany. Misy le fandaranasa mety mahavelom-bolo amina resaka création na zone industrielle eto zao textilicity fa ny mampalahelo fotsiny indray dia tsy mandray anjara mivantana amin'ny adihevitra zahay mpandraraha eto toerana zany mihoatra amin'izay. Tatoatondray dia raha ny entreprise ohatra tsy hampiasa kitay amin'ny production de vapeur tady vahaolana izay anisan'ny miady koa zay amin'ny famerenana ny ary eto Madagasikara fa nitakina fotsiny dia hoe mba mamboly azo zany tsika dia mba misy azo maniry eo dia misy azo ampiasaina eo mety azo anatsarana koa ny économie eto Madagasikara ilay izy fa tsy mamboly azo selfie ohatra zany ohatra ny mahazatra. Notokanana omaly ny trano fandraisam-bahiny iray sampirenena manana kintana 10 Novotel etsy Alarobia lanonana izay natrihany filoham-pirenena Andry Rajoelina mivady notsipihany tamin'izany fa lahara-pameana ho an'ny fanjakana ny fanomezan-danja ny tontolon'ny fizahan-tany. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Mipetraka ho lahara-pahamehana ho an'ny fanjakana ny fanomezan-danja ny tontolon'ny fizahan-tany raha nambaran'ny filoham-pirenena omaly tao anatin'ny lanonam-panikafana tamin'ny fomba ofisialy ny trano fandraisam-bahiny iraisam-pirenena kintana 10 Novotel ety Alarobia. Ahitana trano fivanianana miisa 50 ary suite hatrany amin'ny 20 isa ny Novotel. Ity no Novotel izay any groupe Accord mijoro eto amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina. Ny fijoroan'ny foto-drafitra sagoavana toy izao hoy izy dia fanotra ho an'ny fampandrosoana ny fizahan-tany eto amintsika. Aujourd'hui, nous sommes réunis ici, au cœur d'une zone industrielle et commerciale de la capitale. Ce quartier d'affaires emblématique d'Antananarive a connu de nombreux investissements de développement commerciaux durant ces dernières années. Et récemment, il y a quelques mois de cela,
Grâce à un partenariat public-privé réussi, nous avons élargi cet axe en route 4 voies, longeant la route des hydrocarbures. Comme je l'avais toujours dit, la collaboration entre l'État et le secteur privé est le gage d'un développement économique et social inclusif et rapide. Nambarany filoham-pirenena ihany koa fa anisan'ny fanamby apetraky ny gouvernemanta ny anatsarana ny fizahatany mikendry ireo mpizahatany mpanambola sy avolenta saingy mbola tsy ampy ny trano fandraisam-bahiny manana kintana 5 iraisam-pireneny toy ny Novotel eto amintsika. Mampirisika ireo mpandra ratsy miankina mba ampiasa vola ao anatin'ny fananganana foto-drafitrasa ara-mpizahatany, anisan'izany ny fananganana hotely lehibe mba ahafana mandray mpizahatany avolenta. Nambarany filoham-pirenena fa ny fanjakana dia vonany anampy sy hiaro ny fampiasam-bola momba izany. Nous allons ouvrir le ciel de Madagascar et diversifier nos offres de produits touristiques en soutenant le développement du tourisme, à savoir le tourisme balnéaire et sportif, ainsi que l'agritourisme et le tourisme vert. Nous allons également favoriser l'implantation de complexes hôteliers de luxe et d'hôtels clubs. Et pour la première fois de son histoire, Madagascar va promouvoir les croisières maritimes et fluviales, comme le projet du canal de Pangalang. Madagascar souhaite également se positionner comme une destination incontournable dans le tourisme d'affaires. Cela nous demande d'avoir des infrastructures répondant aux exigences des cahiers des charges des grands sommets des chefs d'État et autres conférences internationales de haut niveau. Notre but est de doubler le nombre de tourisme et de rallonger la durée moyenne du séjour. Comme Madagascar est vaste, du nord au sud, de l'est à l'ouest, le paysage change à chaque fois. Ny filoham-pirenena mivady mpikambana amin'ny gouvernemanta ary ny ben'ny tanàna Antananarivo miampy olona manan-kaja maro no nanatrika ny lanonam-panokafana tamin'ny fomba ofisialy ny trano fandraisam-bahiny lehibe Novotel etsy Alarby. Izay no mahakasika an'iny fa taorian'ny famindram-pahefana teo amin'ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-siansa teo aloha sy ny mpandimby-toerana azy dia ny SSS no noraisiny ramatoa ministra voalohany naritra adiny iray mahery ny fifampiresahana teo amin'ny rotonta resaka izay entina indrindra mahana ny olona ny sehatra ny fampianarana ambony andiandindiny avetrany. Nilaza ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa vaovao fa ovahana farany izay aingana ny olana menjady eo amin'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa taorian'ny fionan'izy ireo omaly taorian'ny nandraisan'ny fahefana. Noho izany dia nanome tokony tenany fa andefa ny antota taratasy rehetra miantona ao amin'ny ministera iandreketany araka ny tokony ho izy ary anara-maso sy ametraka fomba fiasa vaovao sy mahomby mba tsy ampitarazoka an'izany intsony. Iresaka amin'ny andriamatoa ministra ny toe-karena sy ny vola mba ahafahany telotota miaona ny faran'izay aingana araka ny toromarika ny Prime Ministra. Ilaina ihany koa ny fifanampiana sy fanomezan-tanana amin'ny SSS ho iatran'ny ministra Pia eo amin'ny famaham-baolana sy fampandehanan-draharaha izay ho tanterahana faran'izay aingana satria izay no fomba fiasany. Nampiseho fahavononana ny ministra fa ho mpirahalahy mianala ny ministera sy ny sendika. Ny SSS kosa dia nanamafy ny maha-piara-miombona antoka tokoa ny ministera sy ny sendika ary afaka mifanohana araka-hevitra trano ny rotonta raha toa ka manaja ny zo sy ny asan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra sy ny tany-tandalàna ny tompony andraikitry ny ministera Pia. Nantitra teriny ihany koa fa tsy tokony hisy ny famadihana ny teny fanomezana ary tokony fampidinika hatrany isaky ny misy raharaha mikasika ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra mba tsy hisian'ny ambadika mety hiteraka olana na tsy fifampitokisana. Teo am-pamaranana dia nilaza ny SSS fa azo atao tsara dia mametraka tontolo milamina sy mirindra ary mandry fa izay eo anivon'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa raha toa ka samy manaja sy mandray ny andraikitra tandrefy azy ny tompony andraikitra isa tokony. Amin'ny halatsinainy izao moa no anatanteraka fivoriana sy tatitra mpikambana ny SSS eto Antananarivo ary aorian'izay no mety andraisan'izy ireo fanapahan-kevitra na anatsahatra ny fitokonana na tsy.
Maro amin'ireo tanora kosa izay tanora mpianatra no manana fahasairanana amin'ny fisafidianana ny lalam-piofanana arahana ao aoriana ny baccalauréat. Araka izany tombony ho an'ireo tanora rehetra ny fanatanterana ny fizarana sy fifanakalozana traikefa eo amin'ireo olona izay manana ny fahaiza-manao sy ireo tanora izay mitovy amin'izy ireo ihany koa. Toy izany indrindra raha no ny tranga Androany tetsy amin'ny IFM Analakely. Narindra Rahermanana sy Mami Rasoanaif. Maro ireo tombontsoa azo avy amin'ny fifanakalozana traikefa sy torohevitra mahakasika ny fianarana sy ny asa rehetra. Izany indrindra no antony ny sin'ity fifampizarana androany ity niarahana tamin'ny dokotera Ambinitsotsosoa izay nampahafantarany ireo lalàna nodiaviny mba ahafahan'ireo tanora mivelatra sy mandray ireo torohevitra maro samihafa izay nitotosaina tetsy amin'ny IFM Analakely androany. Tanjona amin'izany ny ahafahan'ireo tanora tsy ho diso safidy amin'ny fisafidianana ireo lalam-piofanana arahana eny amin'ny ambaratonga ambony. Ny tanjon'ilay izy hoe mamory tanora mpianatra dia mihaona amina olona avy amina secteur d'activité ratsiny amin'ny teny français ohatrany hoe asa ray zany ohatrany hoe misy ingénieur zao asaina dia mifanakalo amin'ny ankizy eo hoe nanahoana ny inona natonga anazy ingénieur, inona ny torohevitra mety afaka omeny raha hoe te ho lasa ingénieur zany, inona ny difficulté ezaka lalan'ny fiainana zany izy zavatra niainan'ilay olona mizary. Dia raha ny androany manokana zao za moa fantatra amin'ny artiste karazana présentation kely hoe ahoana tokoa raha te ho lasa dokotera zany inona ny fianarana tokony arahana. Dia avy eo ny zarakely momba ny expérience personnelle zany hoe ny zavatra niainako mampianatra anahy dia avy eo mahadokotera anahy mpianatra mpitsabo zany dia amampitsabo anahy. Dia avy eo misy fampizarazara-kely teknika mety hoe manampy an'zareo fianarana sy longues études izy lava be dia misy an'izay koa. Dia avy eo nandeha ny question réponse zany hoe misy fanontaniana manitikitiky an'zareo dia nisako mivaliana arak'izay. Maro ireo mpianatra no tonga nanatrika sy nametraka ireo fanontaniana ary nangataka torohevitra maro samihafa tamin'ity hetsika androany ity ka nahafahany mpisehatra amin'izary ireo tsara ho fantatra. Fidy asa ray dia misy zavatra tiany ao mahaliana anazy fa mahasa anazy dia misy resabola koa ao. Dia ihany teneniko moana hoe vola tonga ihany zany efa ataonao tsara ny asanao fa za atao vola tanjona voalohany zany ao anatin'ilay izy fa ny fanasoavana ny olona. Tsapa fa ilain'ny tanora ny fifampizarana sy fampianarana tahaka izao mba hitondra torolalana ho azy ireny ka ahafahany mivelatra amin'ny sehatra rehetra misy azy. Androany voalohan'ny volana febroary kosa dia natokana ho andro ny manam-boninahitra lefitra eto Madagasikara. Anisany nankalaza izany ny vondron-tafika amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena. Nisy ny hetsika izay niarahana tamin'ny sekretera jeneraly sy ny tale ny kabinetra ny ministera ny fiarovam-pirenena. Ny amiral RNFC Antoine de Padoue, secrétaire général du ministère ny fiarovam-pirenena dia nampatsiany mahazon-damosina sy andraikinany tafika malagasy ireo manam-boninahitra lefitra tao anatin'ny lahatenin'ny androany nandritra ny fankalazana ny andro ny manam-boninahitra lefitra eto Madagasikara. Nanafatra ihany koa ireo manam-boninahitra lefitra ny tenany mba tsy atao fitaovana politika entina anakorontanana fa anony ezaka merenana ny fandriampahalemana mifanaraka amin'ny fandaharana asa akapoben'ny fanjakana. Ny jeneraly Radonarvony Alexandra kosa dia namporisika ny tokony hiezahany manam-boninahitra lefitra. Nampatsiahy izy fa maro amin'ireo manam-boninahitra mitana andraikitra ambony eo anivon'ny tafika no nandalo tao amin'ny sekoly manam-boninahitra lefitra. Anisan'izany ny ministry ny fiarovam-pirenena ankehitriny ny jeneraly Rakotonirina Richard izay nisalitra ny galonan'ny sergent 7 katroka androany. Araka ny fomba rehefa andro ny manam-boninahitra lefitra toy izao dia misy ny fiarabana sy fanolorana solombody akoho ny lehibe. Tamin'ity dia ny adjudant-major Rabenard Sanfilbert no nanatanteraka izany ary nisolontena ny manam-boninahitra lefitra. Nitoy tamin'ny fotoam-pivavahana iraisam-pinoana tao amin'ny fiangonana fitaizam-panahy miaramila ao Ampahibeny ny fankalazana. Fotoana izay nitondrana ambavaka ny asa izay ataon'ny manam-boninahitra lefitra sy nangataham-pitahiana ho an'ny tanindrazana.
Niofaranana tamin'ny azakazaka ara-pihalahina anehoana sy anamafisana ny firaisan-kina ny fankalazana ny andro ny manam-boninahitra lefitra teto amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena Ampahibé. Anisany olana mipetraka tamin'ireo mpampiasa fiara tany Nosy tany kosa ny fanatondrisana fitsiriana ara-teknika an'izay fiara izay satria na isaky ny roa volana na tsy maintsy voatery maka ny antsiranana zay vao afaka manandotosana izay fitsiriana izay. Vaovany olana ankehitriny no ny fanokafana ivitoerana fitsarana fiarakodia ny Nosy. Tantely Andriany Menjanahary. Totosa omaly 18 janoary ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny ivitoerana fitsarana fiarakodia Nosy. Izao no natao dia famalina ny filan'ny mpanjifa satria dia isaky ny roa volana no misy ny fitsiriana ara-teknika any antoerana na tsy maintsy miazo anantsiranana ho an'ireo izay efa tokony anao izany ao anatin'io roa volana io. Ny fitoerana moa zany dia any antsiranana no misy ary somary sasahirana ihany ny vahoaka Nosy zany makany antsiranana na midina ty raha ny mpiara-miasa aminay manao an'ilay atao hoe fisarana mandehandeha na visite itinérante dia indroa isambolana angamba ary dia filaharana be ny eto lany fotoana ny olona ka tapaka moa zany fa apetraka eto Nosy ny ivitoerana fisarana fiarakodia. Tena mipetraka io ara-dalàna io misy arrêté nanokafana anazy io navoakan'ny ministra ny secrétaire mpanjakana misahana ny gendarmerie nationale zay nifehiny ity fibe fisarana fiarakodia ity ary ihany koa dia fa voafindra ny olona ampihodina an'izany ivitoerana zany. Ipetraka maritra ny ivitoerana fitsarana fiarakodia ao Nosy na dia mbola vonjy maika aza izany amin'izao fotoana izao noho ny tsy mbola fahatombana ny foto-drafitrasa mifanaraka amin'izany. Vonany anampy sy ifanometanana amin'ny fanamboarana n'ireo foto-drafitrasa ireo manam-pahefana sy tompona ndraiky mpanjakana ao Nosy. Nilaza ny télé général ny fobe fitsarana fa betsaka ny ezaka izay natao tamin'ny fanadiovana sy ny fanovana misy atao ao amin'ny DGSR ankehitriny. Antony nametrahana sy nanokafana izao ivitoerana izao dia ho fanatanterana ny politika mpanjakana amin'ny fampanantonana bebe kokoa ny foto-drafitrasa sy ny fanomezana fahafampon'ny vahoaka ary ho fiarovana ny vahoaka sy ny fananany amin'ny fisorohana ny lozam-pifamoivoizana ateraky ny tsy fahatombanana ara-teknika. Nambarany ihany koa fa ho entitra ny fobe fitsarana fiarakodia ary ho mafisina hatrany ny fialana amin'ny kolokolo, ny fanaovana visite technique fictive ary ny fanatevenana ny fiara-miasa amin'ireo mpitandro filaminana. Ivadika amin'ny lafiny fahasalamana kosa indray isika hatreto aloha dia mbola tsy misy trangan'ilay valanaretina coronavirus eto Madagasikara. Firenena maro akoatra ny Chine nefa no efa voakasika izany no izandritra dia tsara hatrany ny mandray fepetra hisorohana ny aretina. Misy ny torohevitra vitsivitsy izay noentin'ny tompona andraikitra ary ho avy hatrany ny andindiny. Efa mahery ny 700 ny olona maty n'ilay valanaretina coronavirus any Chine ary efa mahery ndray ala ihany koa ny voanjany ary tao anatin'ny iray andro fotsiny omaly zoma dia olona 570 no namoiny ainy tany an-toerana. Firenena maro ihany koa no efa nahitana tranga n'ity aretina ity akoatra ny Chine. Hatreto tsy mbola misy ny tranga ihinana voamarina eto Madagasikara. Manoloana izany anefa dia mila mitandrina isika eto Madagasikara. Efa nisy moa ny fepetra noraisin'ny teo anivon'ny fanjakana tamin'ny fanafaonana ny sidina mihazo any Chine atao anatin'ny iray volana. Misy ihany koa ny fanaraha-maso ny fahasalaman'ireo olona miditra ny sisy tany Madagasikara na eny amin'ny serana mpiara-manidina izany na eny amin'ny serana tsambo. Tahaka izao ny fiseho an'ny coronavirus, mafana hoditra, marary an-doha, reraka, marary vantaolana, mikohoka, sempotra, mivalana. Miseho amin'ny olona nandalo na ny fanerasera tamin'ireo firenena nahitana ny aretina tao anatin'ny 2 hatramin'ny 14 andro izany. Izany fisorohana, ny fitandrona ny fahadiovana, ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony, fisotroana rano matetika, tsy atao maina ny tenda, eo ihany koa ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana ary fihinanana sakafo masaka tsara.
Anisan'ny nahita faisana kosa tamin'ny fisian'ny rotsakorana ny fanesy tamin'ny herinandro ny 7 janoary lasa teo ny distrika ny Marovoay. Anidina tany atoerana ny alakamisy lasa teo ny filoalefitra ny antenimieram-pirenena vao Mahajanga niaraka tamin'ny lehibe ny faritry Boentsy mpisolo toerana nanolotra fanomezana ho an'ireo traboina izay avy amin'ireo malala-tanana. Taorian'ny andro ratsy nahazo ny faritra avaratry ny Nosiny dia nidina tany atoerana ny alakamisy 3 janoary 2024 teo ny filoalefitra ny antenimieram-pirenena avy eo Mahajanga Ramatoa Rahantanirina Lalao niaraka tamin'ny lehibe ny faritra Boeny mpisolo toerana Andriamatoa Bazeza Klavela nanolotra ireo fanomezana avy amin'ireo malala-tanana ho an'ireo tokantrano traboina. Misy 500 ireo traboina ny sitraka ny fanampiana tao Amboromalandy commune Kazomborina distrika Marovoay raha toka 700 kosa no isany tao amin'ny commune Andranofasika distrika Nambato-Boeny. Vary 10 kilao, menaka 2 litatra, siramamy 1 kilao ary nono amin'ny boaty no nozaraina isa tokantrano. Distrika Nambato-Boeny dia isan'ireo distrika mitondra faisana tamin'ny fiakaran'ny rano iny ary izay moa zany no mahatonga ny fidinana ity fotony manohy ny asa izay efa natomboky Andriamatoa Filoha Andrinina Rajoelina Mivady ary ny vice-présidente ny Assemblée nationale moa tonga miaraka amin'ireo mpamatsy vola vahiny izay petraka ny asa ato anivon'ny faritra Boeny ary sorana manokana ery zareo satria ninina zavatra mitranga eo amin'ny fiainam-bahoaka ato anatin'ny faritra Boeny dia namaly hatrany zareo amin'izay antso atao an'zareo. Nakasitraka ampitondra fanjakana sy ireo malala-tanana reto mponina sahirana tany atoerana satria tsy navela ho irery izy ireo. Laza ireo solontenam-panjakana fa iroso amin'ny fanarenana ahafahana mamerina tsikelikely indray ny andavanandron'ireo trabona. Manana sita faritra Mando izay manana ny lanjany iraisam-pirenena misy 20 i Madagasikara izay miparitaka amin'ny faritra enina. Ny parka Tsarasotra no sita farany kely indrindra maneran-tany saingy mitahiry karazany zava-mananaina sy zava-maniry maro. Misy amin'ireo vorona izay mitoetra ao anatin'izany parka izany no atahorana olona tamingana. Manana faritra Mando misy 20 isika eto Madagasikara izay voakilasy ao anatin'ny site Ramsar ary misandrahaka amin'ny velaran-tany mirefy 7,747 hektara izany. Ny parka Tsarasotra no farany kely indrindra amin'ireo faritra Mando eto Madagasikara sy maniran-tany ireo. Misy karazam-borona misy 20 ao amin'ity parka ity. Ny 20 amin'ireo no miankina amin'ny rano na faritra Mando ary vorona misy 4 no atahorana ho lany tamingana. Manana ny andraikiny ao anatin'ny tontolo iainana manodidina azy ny faritra Mando raha nambaran'ny ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra ka tsy maintsy tokony homena asina manokana. Misy zava-mananaina maro miara-miaina izay moa hoe approche écosystémique izany hoe ekosistema maromaro miara-miaina eto manana ny andraikiny ao anatin'ny tontolo iainana manodidina izany ny faritra Mando toy izao raha tsy resaka afa-tsy ny rano ny vorona sy ny karazan-kazo isan-karazany. Fatatsika ihany koa ny zavatra nandalovany firenena tamin'ny resaka toetrandro avoaingana ny tsapantsika tsara mihitsy izany hoe tsy maintsy apetraka izany izay fanomezana asina an'ireo faritra Mando sy ny ala ihany koa resahana miaraka ireo satria samy sarobidy dia ny vinan'ny ministera izany dia tena voalohany indrindrany pédagogie tena mba ampahafantatra ny malagasy hoe inona marina ny entreprise ireo fa maninona no manome hery manome vola manao investissement isika ho amin'ny fiarovana sy fitantanana ireo. Faharoa manaraka an'izay ampahafantarana ny malagasy ihany koa fa tsy resaka ho ihany ilay satria tsika rehefa miresaka zavatra toy izany hoe faritra Mando tontolo iainana dia mieritreritra foana hoe ho izany hoe tsara ka ny tena marina dia mitondra tsorovavana ary mahatsapa an'izany tsara tsika. Ataon'ny ministera vaindondra raha hoe atrandra mato-ministra ny fampahafantarana ny malagasy ny antom-pisiny ny faritra Mando, ny ala, ny fiarovana ny tontolo iainana ary ny fifandraisantsika olombelona sy ny tontolo iainana. Tanjona ny afantarantsika fa adidy sy andraikitsika tsirairay avy ny mitandro sy mikajy ny tontolo iainana ary miaro ireo karazan-java-mananaina nanantsika ireo.
mitoetra ny kosa ny tetikasa fanaovana ombaintso ny tanàna na Antananarivo izay mifandraika indrindra amin'ny fanamby napetraka ny filoham-pirenena andrakofana ala ny Madagasikara. Nisy noho izany ny hetsika famolekazo ny lalana route du Pape. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorso. Zanakazy misa 750 no novolena amin'ny lalana route du Pape mianga amin'ny parka Tsarasotra hatrany amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato. Fambolekazo izay tafiditra amin'ny tetikasa fanaovana omaitso ny tanàna Antananarivo ary ny fanamby napetraky ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny andrakofana ala ny Madagasikara. Nandritry ny lahateny dia nilaza ny filoham-pirenena fa manan-danja lehibe amin'ny ady hatrehana amin'ny fiovaovan'ny toetrandro ny fambolekazo toy izao. Fambolekazo izay nambarany fa tokony iarahan'ny malagasy rehetra olovan'ny taranaka amin'ny fandimby. Raha ohatra nareo ka mandalo eo amin'ny fariana nosy na ny lakanosy iny dia jereo fa feno zakaranda manodidina n'iny fariana nosy iny. Iny no mampalaza ny nosy ary matetika ny olona rehefa ijery ny sarina nosy dia hoe aizany misy zakaranda mamoya an'ireo voninkazo violet kely be dia vety ity lalana miala avy amin'ny route du Pape na amin'ny parc des oiseaux ary parapatonga any amin'ny seranam-piaramanidina dia isika retoreto no andray anjara ary marioa amin'ny sary ho an'ny taranaka faramandimby satria afaka taona vitsy afaka 5 taona 10 taona anoany dia ho lasa lalana malaza ho feny zakaranda sy reo azo maro izay nivolentsika itety toerana sy tanàna eny amin'ny parc des oiseaux parapatonga any amin'ny aéroport ity. Izany hoe zava-dehibe ny fandraisana anjara hoentintsika iso ataontsika eto androany. Koa ny teny famaranako dia zao hiaraka metraka ny tantarisika, hiaraka lovan'ny tantarisika ary tanàna Antananarivo efa manana be ny tanàna vonintsika zao miasa mafia ary ho ataontsika mamiratra, mangirana ary ho feno zava-maitso ity tanàna Antananarivo ity. Nilaza ny ben'ny tanàna Antananarivo Nena Andriatsitoena fa efa manomboka ny asa fanatsarana ny renivohitra ary itoy izany. Ny fanatsarana Antananarivo sy ny fambolekazo eto Antananarivo manomboka eto androany ary tsy hitsahatra raha tsy maitso tanteraka Antananarivo sampisaotra ny ao Andriamantsika. Tsy ho ela fa dia mamerina ny fisaorana anareo mivady mifankasitrahana misaotra antsika rehetra ray arivo reo Andriamatofoloha 750 ny azo ho ambolentsika androany miala eo Tsarasotra tonga ny Ivato. Ankoatra ny filoham-pirenena mivady sy ny ben'ny tanàna mivady, ny mpiasan'ny komina Antananarivo renivohitra niaraka tamin'ny Samva, ny mpamonjy vony ary ny tanora avy amin'ny fikambanana samihafa no niaraka nanatanteraka fambolekazo tamin'ny lalam-baovao mianga eny Tsarasotra hatrany amin'ny seranam-piaramanidina Ivato androany. Ivadika eo amin'ny alafin'ny kanto sy ny kolotsaina kosa indray isika zara kanto ho an'ireo mpifankatia. Io no lohaten'ny fampisehoana iarahana amin'ny Anatex amin'ny fa 12 ny volana febroary etsy amin'ny CCSK Antanimena. Fampisehoana izay karakarain'ny Meritsoka Production amin'ny fotoana io ihany koa no ivoahany Rakikira izay mitondra ny lohateny hoe zara kanto. Andindiny avy hatrany miaraka amin'ny Claudia Rasolson. Santionany amin'ireo hira anatin'ny Rakikira voalohany Natetex izay ivoaka amin'ny fomba ofisialy ny fa 20 febroary ho avy izao mandritra ny fampisehoana zara kanto ho an'ny mpifankatia manomboka amin'ny teloratolakandro eny amin'ny CCSK Antanimena izany. Fampisehoana izay karakarain'ny Meritsoka Production. Ny album Natetex zany dia mivoaka ofisialy amin'ny 16 février CCSK dia ao zany no izarana azy voalohany. Dia ao zany nataontsika hoe promotion any album zany hoe amin'ny vidiny ambanimbany kokoa amin'ny rehetrarehetra satria raha jerenareo ny kalitao dia hitanareo efa somary kalitao ambonimbony ihany nanaovana izy ary dia izy dia mafisika fa
malagasy nomonty ka atsika zany satria efa azo atao hoe ambonimboniny katao izy dia amin'ny fotoana iny mizarana azy voalohany amin'ny vidiny 50 000 francs fa amin'ny manaraka any amin'ny 100 000 francs any ivarotana azy satria ny zavatra ato anatiny tia dia zavatra sady tsara no mahafinaritra zavatra sanganasany ty ataoko hoe zandry kely zanaka zany hoe izy any anisany hoe taiza voaloha tao amin'ny fotoana ary riariana ny fananana azy satria nareo mahita fa efa tena miakatra mihitsy ny zava-bitany texas zao ny alboma dia tsy eto ihany no hozaraina fa raha ny fanerenay zany dia hoentinay miodina Madagasikara mihitsy izy ty dia efa maromaro no miantso anay momba an'izay fa eo pandaminan'izay ny faneriana koa dia hoentina mivoaka ny ivelany mihitsy izy ty satria any koa efa be dia be no mitady azy dia mandama amin'ny programme rehetrarehetra moa dia hiteo izay tsony zay nefa ny amboako ny resaka fa tsy haiko hoe mizahatra ho antaninareo ve na mizahatra ho tenenretina makiretra robe folo ny ira ao anatin'ny rakiry ary efa fantatry ny maro ny akamaroan'izy ireo raha nambarany natetex ampirisiana trano ny mpankafy anjifa ny vokatra original PDB ny tonga ty aminay ty amina manokana hoe olo maniny la mbola amboaka rakikira ihany pirate eto zay koa tokony fahendren'ny mpanaraka sy mpankafia ary ny ataoko hoe malagasy rehetrarehetra raha ty izy ty robe fola le ny tao anatin'ny album ataoko hoe anakivalo aminareo angamba no efa mivoaka miparitaka misy koa zany hoe ny album ana voalohany ara lesy ohatry ny fahao daholo izy iny any mahasamy hafa le izy eny amin'ny YouTube dia izay le fahendren'le mpankafia anay satria tsapako loatra feno afatra tonga loatra ty hoe anohana sisisy dia matonga ny fahendrentsika rehetrarehetra angamba satria le fiovana miankina amintsika rehetrarehetra ihany rehefa tsy tsika le vida le izy eny dia tsy hanaotsony koa eny lezao mampanantena seho miavaka ny tarika natetex ankoatry ny mahapira azy dia mpanao teatra ihany koa i natetex ka miaina trany ny fampisehoana rehefa miankatsehatra izy ireo ade zay anketopoko lasy topoko vavy no netiko indraina nakatona tanteraka ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ity alina ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany mbola manasanao hatranty anaraka ireo fandarana samihafa zay efa no manao anao eto amin'ny fahita lavitra matv sy ny tena kosa dia mametraka indray ny veloma mandrapitafa